Yo la famille, c'est Nzaki and I'm really happy to be here again with you cause I got the 10K. I mean 10K. I mean I got more than 10,000 of subscribers. I'm really happy. This is just an introduction. Don't think that this whole video will be in English. It will be in Malagasy. If I said I need you by my side, just stay close to me. Just keep on holding me, telling me you want. Nareo ve tsy mahatsikaritra hoe mijanona ao an-trano zany rangahy tena fahafinaretana mahafinaritra misakafo ianao misakafo ianao matory ianao matory ianao fa rehefa leo am'izay ny olona rehetrarehetra de eo de le mifampilonjilonjy be de miady foana am'izay avy eo tsy haikato mino ngamba za hoe tsy za rery ny tratran'ity rehefa mijanona ao an-trano eo fa ialahy vao na mijanona ialahy na tsy mijanona ao an-trano na mivoaka ialahy ary lahy tsy maintsy voateny foana ialahy n'inon'inona zany nataon'ny lahy de tsy maintsy voateny foana ialahy. Njaka a! Ianao ve zany de tsy mba hivoaboaka ohatry ny ankizy rehetrarehetra fa de midongizina ato an-trano eto amin'io Facebook io foana isan'andro isan'andro e? Tsy mba mahalala mivoaboaka maka rivodrivotra fa eo foana, tsy mba ohatry ny ankizy. Ok ary aho fa ndeha hivoaka ary aho e, ie. De naheno an'iny koa ialahy avy eo de avy eo mahafatra-po be andeha hivoaka, fa izy efa nahazo alalana ange za ahoana no tsy hivoaka e? Dray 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 dray. Erreur de débutant fatale. Avy taiza indray ianao iny? Ianao mantsy izany dia tsy mahalala mijanona ato an-trano mihitsy fa mivoaka foana. Tsy mba ohatry ny ankizy rehetra eto an-tanàna. Jereo ankizy izao ny eto an-tanàna iny mijanona ato an-trano fa ianao mahita an'izay mandeha any an-tranon'olona. Hita mihitsy toy ny hoe fotsy varavarana ohatry ny saka. Inona izao no tsy hitenenanao? Miaou. Na koa ny tena tsy azoko an, I don't understand an, je ne comprends pas an. Aleo miteny an'izany amin'ny ich nicht understand. Rehefa hoe mijanona ao an-trano io lahy dia miaraka amin'i dadalesany no mijery télé an, izy efa hita lahy zao izy fa efa matory an, miaraka mijery télé, mbola mahavita miteny an'ity phrase ity ihany izy. Eh tsy ovainao eo fa za mbola mijery a. Ny tanjoko izao dia tsy maintsy tratrako iny commande iny n'inona zavatra mitranga satria atolotro ho an'ny firenena izany. Vonona ny hiatrika ny zava-misy rehetra. Eh. Dia hitanareo koa ilay efa misy havanareo tonga efa ela be taloha tany tsy hitanareo? Dia rehefa tonga izy tamin'izy tamin'ianao mbola kely nahita anazy farany dia iny izy iny vao miverina avy any mivatravatry be. Fa ny zavatra ataony indraindray ohatry ny jaka kely be tale tamin'ny mbola kely ve ito? Ie, za angambany. Toa lasa ngeza be. Eh, tadidiko mihitsy ilay tamin'ny mbola kely iny le vao nasorina nify dia le nitsoaka eraky ny tanàna niantso vonjeo. Eh, souvenir daholo zany. Oh, hay nafatifaty kely ala. Jereo nge ty lahy e. Neny ô. Eny e, mahafinaritra an zareo ry zareo mahatadidy ny hadalana rehetrarehetra tamin'ny mbola kely e, dia mampatsiahy an'iny izy rehefa aty aoriana. Fa indraindray iny avy eo ohatry ny lasa mivadika zavatra hafa rehefa miresaka mifampiresaka amin'i neny iny izy avy eo. Satria hitanao ihany rehefa vehivavy samy vehivavy mifampiresaka rehefa mety ohatra hoe ahoana ity zanako ity dia efa to dia maty avy hatrany ianao. Ary izy io ve mbola maditra be ohatry le tamin'ny mbola kely ireny ihany e sa efa mba niova? Tahaka ny inona amin'izao ary io tsy tana intsony kay maditra be hitanao izany, mandany fotoana eo amin'io telephone io foana nataony isan'andro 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 tsy tapaka eo foana. Maro ny ankizy no mijaly rehefa tafiresaka ny vehivavy anankiroa. Miantso anareo aho, ndao mba ampiana ry zareo fa mijaly. Fa ny anah aloha zavatra tena tsy afozako mijanona ao an-trano an, efa hoe fianakaviana iny za miaraka mijery télé eo de eo amin'le fotoana ray izay mahafinaritra mihitsy sady to de oay e. Oh! Fohy kely, fohy tena fohy le vidéo fa tena ampiasaina fotsiny hoe aleo mijanona ao an-trano, hay moa tsika afaka mivoaka tsika fa mitondra akanjo bus e, za zao andeha hivoaka tsy hitondra de andeha hamafa tanàna ery eny Mahamasina eny aho hirôzirôzy eny. De mbola manasa anao hatrany aho hi-abonner sy hiantso an'le namana retraretra ireny hanaraka an'le page a, de hi-viser ambonimbonimbony ndray, zany akoho zany fa nga vonoiko ny hiafaran'izany ka. Ok and keep connecting and I will see in the next one ok, peace!